Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafalinina indray no anolorana anao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka dia ny zoma, ny sabotsy ary ny voalohan'ny taona 2023 izao. Ao anatin'izay toetry ny andro izay ary raha ny 3 andro manaraka aloha no fidintsika amin'ny ankapobeny dia aty amin'iny andrefan'ny nosy iny aloha izany no tena misy an'ny oram-baratra, indrindra moa fa ny 2 andro voalohany. Raha toa ka any amin'ny alahady any, izany hoe ny taona vaovao izany no hitatra aty amin'ny afovoan-tany izay oram-baratra izay. Ho an'ny aty atsinanana kosa aloha dia ho maina amin'ny ankapobeny raha ny vinavinantsika ho an'ny 3 andro manaraka. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Rahampitso maraina dia maina ifandimby-drahona sy ny masoandro manerana ny nosy, raha toa ka misy lalovan'orana tandrifin-drahona kosa ny morontsiraky ny faritra Boeny sy ny faritra Melaky iny. Ny tolakandro ho an'izay toetry ny andro rahampitso izay dia aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky, faritra Menabe izany, ary mahazo ny ilany andrefan'ny Betsiboka iny sy ny Itasy ary Vakinankaratra iny no ahitana ny oram-baratra. Toraka izany ihany koa dia misy ny orana tandrifin-drahona izay mety harankotroka aty amin'ny manodidina ny Sambirano, Nosy Be aty Ambanja iny. Ny aty amin'ny atitan'ny Atsimo Andrefana kosa dia misy tandrifin-drahona kely miserana ny tolakandro sy ny takariva. Ny ankoatr'izay dia hifandimby-drahona sy ny masoandro ary ho maina izany ny tapany atsinanan'ny Nosy manontolo iny. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana rahampitso ary dia mananika ny 27 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany aty, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 32 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy, mahatratra 34 na izany ary aty amin'ny faritra Melaky, 35 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy, faritra Sofia sy ny faritra Boeny any Mahajanga any no ahitana izay. Aty amin'ny faritra atsimo kosa dia mahatratra hatramin'ny 36 degré celsius ny faritra Androy, ary aty amin'ny ilany andrefan'ny ilany atsinanan'ny faritra atsimo andrefana kosa 35 degré celsius. Toy izay toetry ny andro izay ihany raha ho an'ny tontolo andron'ny sabotsy, indrindra moa fa ny tolakandro izany dia misongadina ny oram-baratra mbola aty andrefan'ny nosy ihany, izany hoe ny morontsiraka manamorona ny morontsiraky ny faritra Sofia, ny faritra Boeny, aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky sy ny faritra Menabe, ny farany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana, ny ilany andrefan'ny faritra Bongolava sy Vakinakaratra sy Amoronmania hatrany izany dia mbola ahitana an'izay oram-baratra izay, raha toa ka somary mandrahondrahona kely ihany aty amin'ny ilany atsinanany afovoan-tany. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana ho an'ny sabotsy dia mbola mijanona ho 27 ka hatramin'ny 28 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, ary tahatsika fa somary miakatra ihany koa ny maripana ambany indrindra, izany hoe mafapana izany na ny alina, ary aty amin'ny afovoan-tany iny 14 ka hatramin'ny 28 izay maripana izay, 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, mihoatra ny 33 amin'ny ankapobeny ny morontsiraka andrefan'ny nosy manontolo. Ny mafana indrindra kosa dia Antsohihy 35 degré celsius, aty amin'ny manodidina ny Beroroha 35 degré celsius ihany koa, ary aty amin'ny atanin'ny faritra Androy 35 degré celsius. Amaranana ny toetry ny andro ary ho an'ny alahady, izany hoe ny taona vaovao izany dia mitatra kely aty amin'ny afovoan-tany. Amin'izay fotoana izay izany aloha vinavinantsika dia mahazo orana aty amin'ny Analamanga iny, ilana atsinanan'ny afovoan-tany, amin'ny Analamanga sy ny afovoan-tany manontolo iny, dia aty amin'ny andrefana manontolo, ny avaratra andrefana, aty atsinanana aloha dia mbola mijanona ho maina hatrany sy ny morontsiraka atsimon'ny nosy iny. Raha ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ho an'ny taona vaovao dia mbola mijanona ho 27 ka hatramin'ny 28 ny aty amin'ny afovoan-tany mafana izany, ary 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, 31 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia nidina kely ny aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny nosy, 34 degré celsius Antsohihy sy aty amin'ny faritra Betsiboka Maevatanàna, 35 kosa ny ambony indrindra dia aty amin'ny atitan'ny faritra Androy no ahitana izay. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany, mirary fety sambatra ho antsika rehetra sahady faran'ny taona sy ny taona vaovao amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.